Nahatra ho an'i Jesosy ny mijoroko vavolombelona mitsiketa. Nafahan'i Jesosy aho izany tamin'ny zavatra maro dia maro, fa ny tena sy ny aniko manokana mihitsy dia indray alahady izay raha vavoherana izany a mitondra torite mitondra tenin'Andriamanitra hoe manana relation personnel amin'i Jesosy, fa aza miankina amin'olona lava. Tena nafahan'i Jesosy aho, fa raha tamin'ny taloha izany a raha vao misy zavatra mahazo anahy, marary, misy olana, dia miantso foana, miantso mpanompon'Andriamanitra foana, dia miantso ohatrany hoe ekipa ohatran'izao izany, miantso foana ny ataoko, satria ohatra mivavaka nefa mivavaka foana fa dia tsy hamelako fa miantso foana. Dia afaka tamin'izany a amin'izao fototsika amin'iteny izao, dia narary a nandritra ngamin'izay efa 6 mois narariko a. Afaka ny eo tongany eo, afaka ny eo tongany eo, nisy fotoana tsy afa-nitsangana mihitsy afa batainy reto mbola tapo amiko reny, fa tsy mbola niantso amin'ny pastera tately a, na mbola niantso an'ny ekipa ato a, na indray mandeha ary tsy manana numéro any akory arahako, tsy naka numéro any akory araha, hoe ndeha ho atsoko fa marary a. Ny olana amin'izany tsy hitantsony, ny olana amin'ny zanaka, fa tsy niantso afa izany hoe rehefa tiam-piangonana moa dia mba mifampizara kely eto fotsiny, dia izay izay izany aloha ny tena hoe nafahan'i Jesosy tamiko. Faharoa manarak'izay koa, tena aloha n'ilay mpijery seriana filma rony dia arako daholy, avadika, dia io dia mijery any foana, mamaky baiboly anefa mamaky, fa mamaky tokoa aloha izany, fa ity tsy maintsy arahana ihany. Dia voarako daholo ny amin'ny tele rehetrarehetra io, dia haiko daholo. Dia nafahan'i Jesosy tamin'izay koa amin'izao tsika miteny izao, tsy mijery seri izany intsony a, fa raha misy fotoana dia io tenin'Andriamanitra io haiko ave moa hoe efa verina foana io, dia io no teny. Manarak'izay fahatelo farany a, maro a, fa ny fahatelo farany a dia izahako afaka atao amin'ny mialatsiny a, fa manonona fikambanana afaka atao amin'ny fikambanana apokalipsy Madagasikara izay misy ny fahafolokarena sy ny zavatra isan-karazany. Dia izahanandray faminakiso efa nyrehetrarehetra, fa taloha tsy azo ny zareo n'izan'iza misany mihitsy reo ray tapo amiko reo andro sabotsy feano antsona, tsy afaka mihitsy a na inona na inona mitranga rehefa sabotsy, fa tsy maintsy mandeha mivavaka. Izay afaka nefa ankehitriny a dia na andro inona dia andron'i Jesosy, andron'ny Tompo avokoa e, fa tsy misy tsony hoe tsy maintsy sabata ihany. Fa taloha izany dia eo amin'ny eny folo taona katroka tsara natao amin'ny apokalipsy ahako, dia efa afaka izany taloha izaho tia miaingo be ahako taloha, dia mitsiriritra an'ilay olona amin'ny apokalipsy ahy ilay ohatra tsy miaingo fa manao lavabe ireny, dia manao sarin-doha, dia tena reo ngamba ho any tena masina. Fa ndeha ho aza hifindrany sady nahita mpiara-miasa sy mpivady ireny ato, sambatra mihitsy reto olo reto amin'ny apokalipsy, tena milamina ny fiainany. Dia lasa tokoa ahako niditra tany, dia tafiditra tsara mihitsy, dia nitenina manao akanjo lava be miretareta ty amin'ny tany ety foana ny akanjoko rehetrarehetra ao ny ankabeazany, dia na tena tsy nanao ninninina mihitsy e, tsy mikavina, tsy manao inona, tena izany tena hoe masina ary misy mahita, nefa tena jereko mbola tsy tena misy fahamasinana mihitsy ny tenako aloha e tamin'izany fotoana izany, ary jereko ihany mialatsy motrany mifona amin'Andriamanitra fa mijery olona, fa tena farany a tena hoe ny olona tena tokony ho tena masina indrindra mihitsy no hitako hoe tsy tao mihitsy ny fahamasinana ny alahako. Nefa ireo ilay olona ohatra misy elolo olona ireny foana ilay natsoko foana taloha isaky ny marary a, miantso foana lazainy olona fa sipako nefa rany lo olona ny farany, satria marina ane izany e, satria dia atsoko isaky ny marary ave dia atsoko foana, tonga tokoa izy ko izy nga mandaha ndrey tsy mitondra namana fa izy rery, dia ohatrany hoe sipako ny ataon'olona farany nefa rany,
Zay ny tena hoe dia misaotra an'i Jesosy dia voninahitra ho an'i Jesosy aho fa izay ny tantarako izay fa dia voninahitra dera ho anazy dera nylaza ho azy. Saotra an'i Jesosy, mampite hisaotra an'i Jesosy daholo izany rehetrarehetra izany. Iza natsonao izany rehefa tsy niazo an'iza n'iza tsony ianao? Jesosy reriana. Alleluia. Alleluia. Alleluia.